Mahaiza mandinika. Tantara nosoratan'i Chantal. Ireto avy ny mpamely ny tantara, Jessica, Antonia, Miora, Thierry, Monsieur Marc ary tsy adino maman'i Jessica. Ah Jessica! Ah Jessica ô! Oui maman! Anao edy avia? Ya maman! Regninao zaniko. Anao ake boka ny afaka BEPC. Zay boka fa raha tsara edy zegny fa nahavita dingana faharoa amin'ny dingana le fianaragna. Ke anao zegny tiako andeha hianatra agny an-tanambe agny. Ke antsika maray andeha agny andeha hizaha tragnonao. Ke sakafo agnamboamboaranao e letry niany. Ah! Dikan'izay zegny entagna anakahy jiaby fa indesiko? Ya, tonga dia ndesigny miaraka agny. Bon, eto anao zany koa e tsaratsara. Endre tsara aketo e, mianara tsara be. Fianaragna ny radianao ty fa tsy alifagna e. Tandrema ndraiky ke zatra ambanivolo agny tônga an-tanambe ty mahita raha tsy ary fohita, mamoafady, aza atao fa tsy mety e. Rendrarendra ialahy, fianaragna fô ny raha atao. Ke anao zao mama faody? Za boka tsy maintsy hiôdy, agny edy afako mikarakara anao. Ke vatsy feky alefako aminao ty. Ya mamy e, merci, regny antranao jiaby zegny, fianaragna nialako isintahako anareo zio tsara ny mipetraka ankilan ray aman-dreny fa tsy afaka manao fianaragna ambanivolo agny za, ke managna fatokisagna mama fa hiantra za, hifegny za mba ho tafaboaka am fiaignagna ty. Zegny niriko zany koa e. Tsaratsara anao fandeha za. Ok mamy, merci. Ah, tsy tsy mba rivazy eky io e. Ary izy ty avy ta l'école. Sa dongadonga la blanche atsy. Araky fo izy ty niany. Bonjour mademoiselle. Oh, avy ta l'école manao ty? Bonjour. Ya, avy niantra. Anao ma vahiny e? Karaha olo tsy foy hitako boka za mizaha anao ndry. Ya, za vahiny. Fa za meka e. Anao ma mipetraka aiza? Aminay agny. Haiko boka aminay ndry, fa aiza ndry mipetraka amin'ny tanàna ty? Quartier aiza? Za rô meka azafady e. Ah, za anie afaka magnatrika anao e. Oho, tsy mety aminakahy zegny. Tsy mety? Mhm, tsy an'i maman. Ok ary magnaraka feky. Eish, tsy haiko aby lehilahy nanagnodragnondragna za amin'ny tomobily ma. Hein, mbala vitre fumée koa tomobilinazy amizay. Ah ah, tsy sako. Ndeha hiantra diako aty fa tsy haditry. Ah, tsia. Asa mba aiza hitako izazy igny mare. Fa izy igny ndraiky any azokazoko ologno teny ataony igny fa. Tenin'ny zaza aby mianatra ary amin'ny lycée Mandroso ary. Ah! Aleo mba isako izy miravagna marefo tsy maintsy hitako fo izy igny. Io amizay za mizaha tany pitrahany. Tsy efa lelan'ny moaly iny kary io e! Izy ireo tomobilina azy hitako rio e! Tsy izy miboaka igny agny. Ah, izy avy igny agny. Eh, mademoiselle. Oh! Ah, za elan e! Misy ino mazoa? Anao mifaody? Fandravona. Ah, za boka asa mety mbala azonao ondrogno zay. Za le nahita anao tary tambony tary nomoaly igny. Azonao onogno za tsy zay? Azoko ono. Bon, aleo tsika andeha aloha ry agny. Za tokony meko fa za mbola andoky e. Ya, teiriko boka anao avy eo. Midira boka anao. Aha, tsy mety. Bon, aleo ary za hijotso feky. Za boka mety fahitahita anao fa mety olo tsy hainao satria mety mampatahotra anao mahity tôbily ty vitre fumée be ty. Tsy de zegny fa za meko fo. Ah, bon. Aleo salaveko koragna e, satria anao fa meko volagninao. Ny tegna marigny, anao tiako. Koa mbola misy fomba malaza zegny ambonimboniny zegny, efa ilay tegna nambony degré nambarako teto. Tianao za? Tegna marigny anao tiako, tiako, tiako amin'ny fo madio. Tianao za? Tiako anao. Taovana bavy basy. Efa mafogno jiaby ndraiky bika zegny. Amizegny ny fitiavagna antsika tsy mahay maratra, tsy mahay roboka mandrakizay. F'ilay volaniko zegny vao maika tianao ary tiako ka. Ary zegny tsy maratra ka. Tsy mety. Tsy mbo an'i mamako. Ah, za anie afaka mangataka anao ziska aminahy zagny e. Oui, lay hianatra koa no tiako aty e. Za afaka magnampy fianaragna anao. Vadiagna ndraiky fianaragna, fiarahagna amin'olo zegny tsy mety atraotro. Atsika aty moron-dalagna e. Numéro-nao meza za ko mety. Za mba misy téléphone e. Tsisy. Bon. Tsisy numéro. Vangako téléphone anao maray tiriko aminao. Ah bah, za baka notoneny mama avy taiza téléphone io za vao siaka. Zegny tsy avoazanao siaka. Aleo ataoko zegny e. Fa na zegny na tsy zegny ndraiky ty ao misy ataoko hoe goûter-nao. Mhm, merci, za tsy angala zo. Ty ao leva ty tsy mety aminakahy. Merci, azafady. Goûter-nao izy ty. Aha, za rô ndeha tanà fo vôlanao. Amaray zegny ary. Amaray nino? Amaray za magnatriky téléphone-nao zay. Mbola tsy e, tsy an'i maman boka. Ody ô! Ody ato ô! Ah maman! Karibu! Ah rô, reradraraka akôry ato. Ah tsy navesitra entigna anao aty e! Aleo jotsoko. Heliko ne. Ah, tsy mavesitra aminao loatra maman. Eh, mbô madigny elaela boka zany ko. Ninao fa sy tikey e! Vany, vary, laokoloko hely nasaly tagny, jusqu'à gnanamboko ne. Ah, raha an-tanam-be ity raha jiaby vidiana fo tsy karaha amintsika agny. Ah rô. Kabaro ô! Eh, tsy kabaro akory aty e, akory ny fianarana. Eh, mandeha tsara, mianatra. Hum. Mbola Tamana. moyenne edy take. Ya, raha mbola mamahiny fo amin'ny mpiara-mianatra, tanàna, raha karaha zay fo fa fianarana ndraiky mandeha tsara, tsisy problème. Ah, oh, eh, zegny ny tiagno regny e. Camarade ndraiky tsara fô, aza atao dila loatra e. Mhm, za koa mbola zaza raiky fo mandeha l'école ndraiky mody e. Hum, matôkagna ndraiky anao ato. Mhm, tsisy problème ndraiky raha maresaka olo aby agnaty lakoro ato. Ie, marigny zegny. Kay ny vaovao mpanivolagny? Eh, tsisy vaovao loatra e, fa sahiragna. Ino ndraiky edy nony anao tsisy hita hijaly zegny e. Akory ry Rasoa agny? Oh zare, tsara fô zare ô. Zegny e. Anao zao imbiagna moa tsy efa hagnano ty ody anao zao io. Eh, za iko nitampody fa za hitanao e, raha juste andeha agnaty vatsy fô. Mamy fa ody ka. Eh, za avy ake andany vatsinao ake ka. Ambesa baka mihina e, na folafolakandro agny anao mandeha. Oa, tsy aligny loatra zany ihany e, hainao agny lavitra. Ya e, kôfa nahita hely boka fa izy e, fa zava-dehibe. Ya zany koa e, hody amizay za e. Ah, aleonao tetiriko. Andao tsika. Antsoviko hely Jessica igny fa libre izy io tsy asa folakandro agny mba mandeha miboaboaka hely. Oui Thierry. Oui bebe. Aiza manao ke? Za an-tragno. Tsy mianatra mandregny any? Tsy mianatra après midi. Aleoko agny anao avy eo tsika andeha hiboaboaka hely fa za zegny tia hiaraka aminao hiboaboaka. Ok, tsy magnino. Amin'ny firy? Ah, anao fô. Za anie tsy miasa agny any. Le mety aminao. 16 heures. 16 heures? Ok, basy. Ok. Atao ino ma anao bebe? Za ina misy zao fa tsy atao paty. Ah! Ah! Vadiko, raha reko fokony zegny e. Hum, zegny tsy raha haiko. Atao misao basy. Aleo raha rotiko tsika mihina zao sady mikoragna zegny izy milamigny tsara. Hitanao amizay fitiavako anao zao bebe. 50% donc. Ah, ilo loatra zegny e. 100%. Fankaratsy edy e, hitanao za mbola mianatra. Fianaragna raha tegna tiako aty. Ataova raha sérieux edy fiaragnantsika fa tsy tiako tsao anao agnanadalagna ampijaly za, hietritry fianaragna anakahy za, hietritry ditrinao za anakôry eky za. Tsao zegny tia tia nefa maro ambadimbadika agny. Ataova raha sérieux edy e. Mm. Ya. Za tsy volan-draha maro be satria ka maro raha volagniko ihany. Ataonao flattage-ndreo le lava izo. Olo tia hazo. Za tsy ankalefoka anao ary tsy hamitaka anao. Ok, apetrako aminao ny fatokisana. Ah chérie. Oui. Ah, karakory manao ko? Efa pare. Ala, miditra ny firy mandreny any? Zay miditra huit heures, za matsy aterinao. Aterigna aiza? Andeha hivavaka kale. Aha, moto-nao fô andesa. Ah, rehefa iny ilay problème amin'ny avy amintsika tsy mitovy finoagna teo e. Ary zay mahatonga za mivolagna aminao mandresy lahatra anao andavanandro aky fô. Mahay manao tsy mandeha mivavaka aminay ka. Ary nagnino anao tsy magnaraka za any koa? Asy. Tokony mba mandeha mivavaka aminay any koa boka anao. Za ndreky baka sefo. Na anao boka sefo. Anao sefo amy tokantragnontsika fô. Fa finoagna anao mba tokony magnaraka za amin'ny andra raiky mba tokony ho sefo koa za amizegny. Aoka ny lehilahy ho lohany ozy. Mpitarika. Za mitarika anao mandeha vavaka aminay agny. Izy va izy fa tsisy zegny. Ala izy va izy. Finoagna zegny tsy misy va izy. Mba ho lohany e. Mba misy finoagna va izy misy. Ia kale. Hum, ataovy sérieux. Bon, euh, moto-nao fô andesa fô. Za rô terre efa commence tsy nahefa anao zegny amin'ny fagnateragna za e. Ala. I lera ekepiko fa samba efa marikitry lerantsika. Tsy possible ekipiko za andeha hagnatitra anao. Le sendra za magnatitra anao igny anie ndraikindraiky andre miditra alohalôha e. Na zay taratara. Fa le resaka keny any samby marikitry raha tsy tafaboaka. Avy eo boka anao mihizingizigna aminah hoe mila magnaraka anao mandeha mivavaka. Ia, normal. Iny e finoagna natombo za e, za ty ka fa teraka efa atao. Ziska za ke tsy possible za ndeha afindra finoagna e. Tsy raha voatery finoagna natombo anao akaiky tsy maintsy akao fa tsy raha magnano zegny. Izy iny e Zagnahary araiky fa ivavagna aminjy e. Marigny zay fa ke manakory antsika agnano mariage hozy anao. E mahita azy. Magnaraka za anao. Eky de. Eh andeha edy za fô tara eh, hitariky malo anao zegny ke, iza zegny tsy tia malo feky andra dimanche jiaby aleo boko fô moto na za andeha. Eya, zegny edy ny mety fô za ndraiky tsy olo tia malo fô raha mivôlagna raha marigny. Za io boka vadiko tagnatin'iny semaine tato nandiniky za. Magnina antsika tsy mizaha olo hely mba magnampy antsika amin'ny asantsika aty. Izy ke ndraiky efa maro ndraiky antsika e, fa sôsiny fô ka. E dossier maro isan-karazagny, mandeha magnatitry facture-ndraha isan-karazagny, e kay personnel aby maro feky tegna fa tsy varamaso e. Ok. Teteky jusque anao mbola tsy hova karakarako fo. Ah, ataovy sérieux. Tegna marigna aloha izy antsika hizaha olo e. Ho ratsy izy zegny. Ia. Bon, ia. Izy koa fa magnano zegny tsy raha magnino fô. Nony anao navita izy fô anie ary anao hitako mahafehy le raha, za mangigny fô. Avy amle fomba fiteny zegny, marary tsy mitaraigny very tany kaody, fa anao ake boka mitaraigny anao ake zegny mivôlagna i raha io tsy takatra. Bon, tsy magnino zegny fa izaho secrétaire comptable za i. Zegny zegny mahafehy raha aby, mahavita raha aby aby zegny mbô mbô juste magnaragnara-maso feky magnampignampy raha tsotsotra feky ataonao feky. Ia, magnano zegny e. Ok, tsy magnino zegny. Akôry ato ô? Raha nagnino? Karaha tsy navila. Ah, Na hivolagna fa tsy efa. Midira fo mamy e. Raha nagnino manao ty tsa? Tsy en forme za io. Raha narary indesina amin'ny dokotera. Aha. Za efa mihevohevoko mitanitanika ody fa. Hum. Anao ty nay niova e. Ala. Ah. Mhm. Anao ty ndraiky tsy raha bivotrika tsa. Oho. Tsy miaraka amin'olo ke bivotrika. Tsy miaraka amin'olo e. Anao ndray ndraiky karaha forme-n'olo mitondra vesatra e. Menomenao fo zegny e. Mandrendry hela ke ody malôha anao. Raha na eh matanitana tsy ah. Ah, estomac nakà marary maman. Sarotro. Hum. Alô andeha l'hôpital e. Ah, ino koa mandietsika any? Nendany vola fo anao zegny. Ehe, aleko lanigna aminjay e, izy ka fa tsy normal antsika mandeha ela ambanivolo agny malôha. Salama ndraiky anao avake mipody aminjay manohy fianaragna. Ah, le dokotera aloha. Eny Antsarapetraka anao ka tsy andeha agny. Allô za ô. Mandika bivotrika anao Jessica. Ah, rô hira nasainanao natao ty. Ah, dokotera igny mavandy. Mavandy nini izy bôka raha nikoragniny tao igny, anao bivotrika. Eh, anao ko raha andeha angala baraka za fô eky raha tianao atao taty eh. Antra jiaby nivolagniny taminao tsy narahanao. Basy edy maman, za fa marary mbola vola Za ka rô baraka mahazo za fa fôtro loatra zegny raha mampahignigny za aminao key eh. Ah, igny fa marary volambolagna ka mbola mandeha. Azôvy nazahoanao izy? Ah. Azôvy za? Amin'ny fotoagna hafa za magnazava zegny aminao eh, igninakahy zegny mbola marary. Ah Jessica ô, mafy eky baraka amianao za ty zaza io eh. Ka io ka Thierry igny eh. Za zegny tsy en forme maman efa nipody. Oui bebe. Anao vieux malaky edy? Nagnino manao zegny karaha mba? Tsy en forme. Nanomboko ombiagna anao tsy en forme anao tsy magnantso anao tsy miboaka. Malakilaky anao e. Ok avy avy za. Ody. Midira fo. Ah zala nagnino manao ty ato? Nagnino manao ty bebe? Marary za. Anao fa nandeha tamin'ny dokotera ndraiky? Nesin'i mama tagny teo. Avy teo izy fa Anao nody tsy agny. mivôlagna e. Mba lola ambanivolo agny ka maregny izy alôha. Aleo ka tsika, tsika andeha aminao agny. Ok ary, aleo tsika. Marandraigny andra e, kiaka. Ah chérie. Oui. Ah, andrako fa matsagny e. Tena igny. Fa sept heures anao, anao ma tsy hody? Hody Handeha l'école manao igny any? Ah bon? Zaho ko bivotriko aminao e. Ino? Bivotriko aminao. Nanomboko imbia. Ah bon? Ah fa tsy hody. Fa diako midoko aminao ato. Na i mama neliko aminaka. Ndesiny tamin'ny dokotera boka zany moaly. Natao test igny. Positif. Bivotrika. Mama zao neliko nody ambanivolo agny. Za fa tsy hiala ato baba e. Ary zegny raha nivolagniko taminao nomaly. Nagnino tsy mivôlagna kôfa marary za? Za zio tsy mahetagna hoe Efa hitanao bivotrika boka za marigny anao. marary zao zegny. Eia baka anao nivolagna hoe avy tamin'ny dokotera zegny, eh ko manao tamin'ny dokotera marigny. Anao mivolagna hoe bivotrika zegny. Tsy haiko e, taty nazahoako izy ty, za fa tsy hiala ato. Ka anao zao tsy hody? Fa ato za. Ah, ary anao hijaly e, za io mbala tseliky programme ana anambady. Kay ny finiaranao taminaka, anao karaha tia za. Eia, tiako anao fa tseliky programme ana andeha angala viavy an-tragno, andeha hitaoka an-tragno izy io. Tsy haiko e, zany ka fanafika atao akory. Ok, ho hitantsika eo zegny. Tsy haiko hoe za ato fo. Thierry, mba leva hitsaiky ty i. Ah! Reraka koa ny za zegny. Asa ô Marie. Avy an-tragno mala tana zaza koa. Hiaky, tsy haiko tsara tombon'olo araiky. Ino ma raha andeha ataonao zao? Karakara sakafo. Ok, tsy ela e. Emboka za raha ataonao Jessica e. Nagnino? Ino raha ataonao akaiky e? Ino raha nampimalo antsika voalohany ty io? Ino ma zay? I faitrifaitrinao hiteraka tsy amin'ny programan'olo i. Za zao tsiniky programanah hiteraka amin'ny taogno ty. Fa anao tsy niera, anao tsy nagnino, magnanognano bivotrika agny. Magnanidy raha tsy tiako e. Kebaka ny fitiavako anao boka chérie natonga za niteraka aminao. Za zegny eritreritry hoe tsy haiko io hitombo bebe ny fitiavanao za sady nagnamia taranaka anao za. Fitiavako anao fo nitirako i. Ya, marigny zegny, marigny hoe fitiavanao za hoe hiteraka aminakahy. Fa ny tegna tsara amin'izy aleo mba mikoragna. Mba atao koragna mba tena rahan'olo aroy miteraka. Bon, amy taogno ty tsy kiteraka e, fa tsy raha anao fo mamorogno. Nanjary problème aminao koa ma tsy haiko ty Thierry. Tsy le tsy haiko problème aminah. Tiako zaza ary tiako ny hiteraka fa izy mila atao programme antsika roa omanigny mba zegny antsika roa mitaiza izy ao tsy malomalo satria programme antsika roa nagnano izy. Ke za boka fa tia anao fa tia hitondra tragno ndraiky anao zegny nahatondra za niteraka hitanako place nakahy hitanako fitiavanao za nahatonga za niteraka mialoha amberinao fohiko ma fianaragna anakahy io fa fitiavako anao. Izy koa magnanjegny andre viavy diso le eritreritrinandre hoe fa le zaza no hampitombo fitiavan'ny vadiko za. Marigny zegny, tsara zaza fa tianao ka tianao hitombo fitiavan'ny vadinao anao alou le raha atao mila programme-nandre ro. Zegny e. Fitiagna jima boka anao zegny. Tsy karaha ty ndraiky nahitanao za teo e. Marigny zegny. Bon, ndeha hizaha lamban-jaza ato hoe fa ato zegny malaza misy lamban-jaza maro tsara. Bonjour mademoiselle sa madame? Mademoiselle, bonjour. Karibu anao. Ah, andeha hizaha lamban-jaza aminay andeha ato. Aiza ma Misy karazany maro izato ramose. Misy ilay nin-jazamena, misy nin-jaza efa bebe. Fa amin'ny rayon 4 ary ao misy nin-jazamena. Zaza ohatr'aiza ny zanao? Amin'ilay zazamena zegny ilay zavako. Mila taritigna anao sa anao fô? Ah, tegna tiako anao mitarika za. Ok, avy za. Manakory fahitanao raiky ty? Tsara ndraiky izy io fa araiky ty ao tegna tiako couleur anazy izy ka za edy e. Ah, aleo ilay tegna tianao zegny mitsy aleoko. Ok. Avy etsika mizaha ato io ka. Aiza ka ilay tianao ato e? Ilay mba tsara. Ala, izy ty niany ma za fô anie mifidy. Eh, anao boka viavy, za tiako ka lalava, za raha mba tonga Araiky hizaha lamba tanànao za. io, araiky tanànao io tsara. Ilay tanàko ty tsara? Bon, zay tsy efa mahampy. Zanakanao ma izy? Ya, zanako izy andevangako izy ty. Bon, fa ampy fa hodiny be. Ah, justement mademoiselle. Tsy mba azonao omena za numéro-nao? Mety fô, mbesa soratiko izy ameko anao. Aleo tsy mahino. Merci fa mandalo e, hody fa. Amin'ny firy anao mety antsovigny? Sao misy olo masiaka fa. Afaka antsovigny fô za ka tsy raha fa aligny be. Ah, ok ary. Ah chérie. Ah chérie ô. Oui bébé. Efa vitavita marathon ko. Eh ah, fa vita. Tanao fotoagna zegny mandeha. Fa mahay marikitry zegny fotoagna le eritreretigny hanaovagna le mariage. Mba tiako regny e. Ia. Aza taitra anao ozy. Fô zao zegny le raha tsara mazava. Hitanao boka raha ny mariage io tsy raha ataotao fahatany izy raha sarotro. Ya, izy ndraiky agnisan'ny dingana tsara amina vadiagna izy ary olo jiaby magniry tagnany izy indry fô i ndraiky zegny na vita izy na tsy vita izy misy vadiagnan'olo ndraiky tsy vita izy milamigny fô. Fô. Izy io zegny karazagna diplôme navadiagna zegny hono. Indrindra indrindra mpongana antsika kristianina tsy mety lasite ka tsy hagnano zegny. Voilà. Azonao mihitsy le resaka. Fô zao le le raha tsara alamigna amintsika ato. Za zegny aleo ataoko direct be le resaka, tsy aviliviliky. Antsika zegny izy koa fa hagnano mariage, voalohany malôha aminay akagny. Aleva hono le raha volagniky. Fô fitiavako anao volagniko zegny, aminay agny anaovagna le mariage. Satria nagnino? Za zegny lalahy, za le lôhan'le fianakaviagna, lôhan'ny tokantragnontsika akato, ke za le mpitariky. Faharoa magnarakaraka zegny, izy ka fa vita mariage, za fa tsy tahita eky tsy taregny ka le mbala afaka fotoagna andro andro fivavahagna ka samy mandeha amy tany omboany, tsy tafaboaka edy bebe e! Fô lasa ankilifahan'olo atsika, ya, ary atsika olo mba managna ny maha izy azy an-tanàna aketo. Ke mba tiako zegny mbô mirantigny karaha olo jiaby vita mariage mandeha mivavaka tany araiky fô tsy raha araiky magnatsimo araiky magnavaratra. Zegny zegny le raha tiako halamigny hely zegny amintsika akato. Tsy haiko sy manakory le fandraisanao azy fô. Mety aminaha ndraiky andeha hagnano mariage à l'église nandre agny. Fa kanefa izy koa vita i mariage za tsy maintsy mipody mivavaka amin'ny église ny agny. Hey! Noho ny fitiavako anao agnarako anao l'église nandre agny amin'ny andran'ny mariage io. Amin'ny andran'ny mariage fô? Ya, fa izy ka fa vita. Vita izy mipody amin'ilay taloha ka anao? Tsy maintsy magnano zegny. Satria izy natombo zaho za efa tagny, dadinay dadilabenay efa. Anao kony le hoe natombo za natombo za fô eh. Ka ino ka nazatra za? Za gaga aminao madamo io. Sarotro aminah nda hifindra finoagna zegny. Tsy raha mifindra finoagna zegny fa anao magnaraky vadinao. Finoagna zegny kony mbala raiky fa finoagna zegny anie finoanao i Zagnahary e. Fa tsy hoe fandinihiko ninao zegny ka hoe agnaran'ny eglizy. Bon i eglizy zegny ao i f'zy fô ah za za f'tsy tsy tagnova agnarana eglizy eky e. Tsy agnarana eglizy koa no mitondra izy e, fô finoagnanao fivavahanao amy Zagnahary, fônao mivavaka amy Zagnahary na akaiza anao. Izy zegny fô no mikônty fa tsy agnarana eglizy, tsy agnarana fiangona. Marigny zegny fô za malôha mitana hevitrinahy zegny fogna e. Ary tsy ho tafaboaka e, marina kony e, tegna Eh, tafaboaka fô mariage vita ke ino ma tsy ho tafaboaka izy e. Ah, tsy mety aminah ndraiky le magnanjegny e. Fa aminah zegny hoe, satria hitanao, za zegny mbô magniry ary mbô mahafaly za, misôkatra fônah, saigninah mahita olo vita mariage, mbô miaraka zare miaraka mandeha mivavaka, mitovy olo jiaby fampitagnitagna, tsy zegny fô antsika ndraiky araiky, araiky magnatsimo, araiky agnavaratra, agnarany fô nagnano mariage, za rô tsy miditra amy raha magnano zegny ale, sitrany tsy magnano eh. Ankilifan'olo boka antsika. Regniko zegny fa mbôla baraingo mipetraka zegny e. E mahita ny tohiny. Ya tiako dinihinao tsara be zegny fô fitiavako anao volagniko zegny chérie e. Ok. Ah zala. Za ko tsy azoko mihitsy le natombo za natombo za. Ino ma natombo za? Olo andeha hivavaka zegny tsy raha hoe ka eglise reo natombo zay natombo dadilahinay de tsy maintsy ao. Tsy raha magnano zay. Za andeha hiasa be. Amin'ny firy miandry? Efa huit heures moins dix kony e. I edy ilay tsy efako e. Ino ka? Za zao nialako tamin'ny vadiko tagny andeha aminao. Anao za avy aty ndraiky anao andeha hiasa ka. Nialanao taiza? Nialako tamin'ny madame-na tagny. Ke za zegny tavandrainao tsy hiasa? Ty commence tsy ho efako e. Ary farany anao aty ajanoko anao miasa anao e. Ajanogninao ke ho velogninao za? Ajanoko anao miasa anao i za mahantoko anao. Hum. Zay. Barebiky zay. Anao niany ndraiky mbala ambelako fa mandeha miasa, aody antsendriky za. Zay na. Ok, hariva koa. Audio. Oui mama, karibu. Korato. Eh tsara fo, karibu. Moi fa bosibosiko niry za ty. Anao raha tsary hita. Petrapetraha mama. Eh. Kabaro. Tsisy kabaro korato. Ehe, tsaratsara fo e. Anao koa nela tsy namagny mbola anao nagnampatigna za igny. Za koa tsy avondikanao zany fô. Za mbola vasira za igny tamin'ny satria anao zegny tegna tanjogninah zegny anao mba ho tafaboaka amin'ny fianarana. Fô izy ndraiky mô nagnaniky e, fa Zagnahary mandatra raha jiaby. Ary ôlognonao e, izy hitako ôlo tsy sérieux feky izy e, fô izy io raha tianao ke. Akôry ma atao mamy e, efa tia ny anjara. Na za anie tsy eritreritro hoe tsy atody fianaragna zegny satria anao olo fa tsy nahita fianaragna, antegna zay mba ty ho avy lavidavitry hagnavotry ray aman-dreny tegna. Fa aza magnady reny koa anjara raha jiaby. Arô, arakôry mandre ato raha mbô ahoan'ny lalànao io ndraiky? Hum, zegny koa mama problème e. Tegna tsaroko hanitra anao jiaby taminakahy, ato mandry manokana fo. Han, hitanao zegny? Izy io lafa tsy, za ko nizaha izy letra avy tamboalohany malôha. Raha antegna tsy tia mivolan-draha fô fô. Ary izy io tian'ny zanakan-tegna, vinanton-tegna, mangigny feky antegna tsy sérieux i olo ty e, homenimeniky. Nataony problème zegny koa za zegny bibibivotraka fotsiny niera taminazy, tseniko programme anany zegny hiteraka, hitondra tragno, ato e nagnano gardien tragnonany ato feky. Ary izy io boka navoninao ka tsy fivotraka iny nahaizagna azy. Ehe, ke anao kôra dignidigny? Za io ndraiky mety herinandro karaha ny. Za io ndraiky mama misy ararotiko feky antsika fa mikoragna io. Izy ty boka na antegna tsy mitady vôla ty fomba problème be amy tokantragno tegna ato. Hempiky lalahy ia melogno antegna fo. Ke izy io rô fa misy magnanginany fa peu presque mifefy agny fo izy. Efa zareo mianaka fo antragno ato. Ke managna eritreritry za io hitady asa. Ke za zegny mba miangavy anao hipetraka anty hikarakara zafinao. Ke za zegny hitady asa mba hiasa. Za zegny anjary vesitranao ato koa za. Aha! Aleo anao mikarakara zafinao, za matokitoky karaha andeha angala mpagnampy. Marigny ndraiky zegny zany. Fa izy fo karaha ty, izy ty boka vadiagna ty fahitako izy ty karaha fa tsy hanjary fekiny. Satria na izy rô fa tsy mandalo. Volan'ny bazary hitanao za fa kaboka neige eo io fa ty hoe. Ke izy koa ke fa niasa za, ialantsika tragnonazy ty. Atsika hitady tragno hafa. Hamondro tragno atsika hiasa za anao mikarakara zafinao izay ndraiky na tsy amy dianao zao fa na amy dianao magnaraka ndraiky mandra za zay hikarakara asa za koa fa nahita anao ndraiky fa nitsôviko e sady hizaha asa hizaha tragno fa ialagna ato fa empaka amy gardien tsy azahoagna vôla ty e. Lala tsy nanjary ka io lazonao igny zany koa e. Tegna tsy nanjary fa. Moa andre adôko ny be hato. Tsy hanigny, tsy bazary, tsy ronono tsy haiko ty. Sahiragna e! Zegny ny tegna izy. Tsôniko anao andre nahenahia feky e. Reraka maso jiaby. Ie diso zany koa e. Fagnanaragna jiaby natao, ray aman-dreny kafy magnantra, tsy maintsy ny ho avinao no idinihiny. Ke anao te nanariko anao te zay. Ke anao ke nahazo aloha. Tsy fagnoloagna e, tsy mifagnaraka amin'ny le tokony hifagnaraka aminao zegny. Ike enao ake hitady asa, forcé, nefa anao ake ka tônga ambonimbony tagny, mety tonga de efa nahazo lay tianao atao edy anao ake edy e. Io zegny mahavoa le tsy mitandregna ny ray aman-dreny. Za ndraiky tsy mandatsa anao amizegny fô mivôlagna raha marigny edy za e. Eh merci mamy, tegna ty baka fa voa edy, izy koa tsy ndraiky voa tsy hendry. Lala aman-jegny zay boka tsy hagnasara azy izy tsy maintsy azo anao fa ny tanjogninazy ny lela mama aminao. Tegna marigny eh, tegna voa za zao io fa kôry matao ô, mananatra feky ny azo atao magnaraka. Enga anie tsy azo zafika andro hafa agny e, fa hainao izy ke anjaranao magnanatra azy. Ok. Algeria anao karaha tsy ary nandeha nizaha zanakanao e. Za ko fa tsy tia lamarinanao e. Avy eo boka izaho zegny tsy programme-nay rô. Ninazy izy fo namoromporogno izy tagny. Avy eo tegna fahitako izy anie tragno iny tiany e. Zay nagnambilako izy ao zio. Amy tragno ao izy. Ke ataonao akory feky zare? Ah. Eo feky mahita izy e. Fa aleo milahagna antsendriky ireo. Hum, eh, za koa raha mivôlagna fô fa na izy ndraiky koa mbô tiako antsika roa ndraiky ake fogna e. Ya, sady fa zegny lasa tiako raha nangalako anao niasa io. Za tsy tiako anao miala aminahy io. Tiako marina anao fo za. Ke antsika roa ty mba raha an-tragno ake tagnano ty fô. Efa raha nivolaniko taminao za mahavelogno anao za. Anao an-tragno io. Fotoagna andeha andehanako miasa fo za miala aminao eto. Parezy. Isaka mandeha miboaboaka. Ie chef ô, regny zegny. Zay. Aleo hihina amin'izay fa mosary olo. Ah! Ka iko ty ery fa tsy haiko ty marary an-tegna raiky fo ato. Hum, antsoviko izy. Allô? Ah, mbola tsara. Mbola tsara eh? Azafady koa tsy haiko tady olo tompony telefony io. Mandry. Volagna aminah fa raha volagninao fa tonga aminah za vadiny. Ah, za misy raha tiako koragniko aminah fa mba maiza izy kony azafady eh? Ala, tsy regninao ma izy mandry zegny? Olo mandry anday hifoha zegny. Ah, mandry eh. Eh, za boka renin-janany asa fa enao. Hum, tsara zegny. Azafady koa ny drako, za mba mitavandra anao hely fa tsao dignany mihina hodinazy. Enao rô misy tuberculose io boka mihina hody isan'andra. Ke tsao tafadignany zay mba ampitsaraova izy hely edy hodin'ny tuberculose nazy. Ino? Tsao hadignany mihina hodin'ny tuberculose nazy. Aty ery, aty ery ndray ô, mifohaza edy anao edy. Aty ery. Anao lalahy tsy manjary eo raha misy aretigny manjaina anao tsy mivôlagna letry zegny. Mifohaza anao. Anao mindô e, hamindra aretigny aminah anao. Epa kedy za. Ty eo mba mifohaza edy. Akory kay tsy anareo omaly tsy tapaka amin'ny téléphone oui any fo iny any he. Thierry, ino aretigninao io? Ino ma raha manaitaitra anao ty? Ino aretigninao? Na téléphone ty eky tsy voatapaka e, ino aretigninao io? Ino? Anao mindô e, za tsy mikoragna ela e, anao misy tuberculose zay nozy reny-janakanao. Izay ny tsy marigny. Izay ny marigny e. Aody izay ny tsy mila adigna fa anao misy tuberculose. Ehe, anao miala an-tragnonà ke. Anao sava tôbilo anao amizay eo. Ino mandeha isavako izeny? Avoninao aby k'izay, na agny tany agnivonianao azy. Anao mindô fô eky. Tsisy koragna hafa eky fa anao mandiana ambogna ao sagny miala aminà ke. Anao mindô e, sao mamindra aretigny aminà ke. Ya andeha za. Andeha agny za ke, mahita zay viavy igny. Eh tsy haiko eky e, koragnan'Andre roboky izay, na agny Andre mahay azy. Regninao fo ny marigny amizegny niany. Aleo za andeha aminazy agny. Ah chérie. Oui. Hitanao mikasiky koragnantsika andra raiky igny. Mm. Le hoe le olo hiasa ozy anao tsika za ozy anao fa ino ty efa tsy ho tako hiasa io fa mahay maro agnatry dossier ndra gauche à droite facture zegny ao sy ny sisa de za zegny fa nahita olo. Mm, heveriko mbola mariazy igny fô boka izy io. Ya, iny ndraiky mbalo hafa zegny fô diniho tsara be fô fô fotoagna mahay mandeha fa mbala raharahan'ny asa zegny le volagny satria na na ke raharahana vadiagna zegny raharahana velon-tegnantsika tsy azo atao ambanin-javatra. Marigny izy io. De fa nahita olo za fô izy mbola misy raha hely alaminy hoy izy amin-jare agny de mety amin'ny semaine ambony farany tara izy avy de itsika mahita le andaminagna raha jiaby. Ke le raha tiako hiaviagna zegny hoe miafiafy hely fô anao fa anao fa nahavita ohatr'izay nadigny letrizay. De ataova normal fô le raha tokony atao. Mba olo mafatoky tsara ndraiky. Olo mafatoky za mizaha izy ndraiky olo sérieuse. Viavy sa lalahy? Viavy, sérieuse oh. za. Ah ia. Inona no volagninao tamin'olo nantsovinao teo? Namanao vadiko. Eh, tsisy avadiko zegny. Inona no volagninao tamin'olo nantsovinao teo? Ino? Iaveza amizay za azy fa raha volagniko tsy henoko valia. Ino ma raha nivolaniko fa sa ty vadiko Narary aza. tuberculose rangombiagna za. An? Anao fo moeny zegny fa tsy za. Ah, tsy haiko hevitra avianao vadiko e. Tsy haiko marary, ny tegna raiko fo ato. Anao antsôvigny igny vadinao ndraiky mangala téléphone sipanao. Ke zegny tuberculose raha jironao aminah. Mararin'ny tuberculose. Tsy hainao edy navy io. Antsôvy vadiko nantsôvinao nagnanaovanao za mararin'ny tuberculose. Za mahay numéro nazy. Antsôvy ty ao téléphone. Alô antsôva izy. Andeha volaniko aminakahy ty ranaka. Antsôva izy mila Amia ty ampodinao volaniko zay aminazy roa. vadiko aminakahy ty. Ampodinao zay roa alamignao fa ka tsy zegny za tsy Za karakara manampiaraka ndre. anareo ke za andeha hagnampody anareo. Ambenao tsy mafy aminakahy ma raha ataonao ity ry. Mafy ke za tsy mafy aminakahy za ataonao misy tuberculose. Tsy haiko anao koa tsary mizaha tsy haiko e. Anao na tsy Alô zaza io zanakanao tokony téléphone zahanao. antsôvinao izy. Alamignao zay zegny za ve. Alamiko nino? Za mampandamigny. Andriamandamigny maregninao za. Ke mba tianao atao anao zio ataoko maraina tuberculose Thierry, zegny? tsy mafa aminakahy ma raha ataonao io. Za ataonao gardien tragnonao ato. Tsy haiko marary anao tsy avy. Zay tsy ampianao. Anao mba mieritrereta. Tsy karaha ty koa ny nahitanao za e. Marigny zegny, fa niôva boka anao ke. Anao boka nampahanitry za rô. Fa niôva, tsy nagnanino anao teo fa niôva. Bon, zao boka raha volagna, anao boka mba tsy haiky. Tsy hainao nagnino. Jessica za. Jessica agnaragnanao. Fa tokony mba ataonao karaha téléphone-nao ka egninao. Na ino ma téléphone? Téléphone-nao misy mot de passe. Ataovy mot de passe ka voatroka anao. Mba anao fo. Ah, tsy azon-draha e. Tsy haiko toko tsy tianao e. Iake fa zegny. Magnanognano fo tsy tsy mivôlagna amin'olo, tsy miera amin'olo. Alamina e, iao téléphone antsôvy madame-na. Zegny ny tianao. Antsôva izy. Zegny ny tianao ataoko. Volagna aminazy le raha hoe tsy marigny raha novolagninao igny. Thierry, foinao za. Allo antsôva eky e, antsôva izy. Thierry, tindrinao za. Antsôva izy fa tsy zay ialako raha momba anao e. Na anao mandiniky Thierry ke za vadinao an-tragno ke andeha hanambitamby vadinao am-belagna agny. Tsisy idirako fiaignana nareo roe. Izy koa fa tsy hanjary raha ty ravagna agny. Fa ataovy agnatin'ny jerinao Thierry, niantra zanak'adalainao. Zao za tafitrika agnatin'ny tragnonao ampijalianao karaha io. Izy koa fa tsy hanjary ravagna agny raha ty. Izy ma bazary ke raviravany igny fa. Tsy haiko e, za fa tsy tia anao, fa agny ny tia anao, mindao anao mandeha amin'olo tia anao agny, tambitambeza agny fo izy, fa tsy za i Jessica ndeha hiranao hagnantso azy. Ya, ekeko fa marigny raha novolagninao igny. Fa zao anie le tegna nampahininy za amy raha nataonao Jessica e. Le tia anao nagnanognano raha tsy niera taminah. Ino koa zegny? Miterateraka. Aoko fa lany jijy e. Tsy hoe lany jijy fa le raha tegna tsy tiako aloha azavaiko aminao. Marigny anao zany anao nivolagna hoe tsy nagnanty za taloha, marigny zegny, tiako anao fa le hoe anao nagnanognano raha tsy niera taminahy le zegny le tsy tiako. Za tsy endriky programme-nahy hiteraka ohatry zao, tsy endriky programme-nahy nda hitaoka an-tragno ohatry zao. Tsara nahita lehilahy tsy tia tia zaza ka zanaka karaha ty. Za tia zaza, tia zaza za. Ok, ndao basy mandeha amle tsisy zaza agny. Zay. Ndao magnano programme ndraiky olo tianao agny basy miteraka. Asanà raha minomineko fa anao ndraiky nagnanognano raha hoe aleo hiteraka satria ndraikindraiky eritreritrinao zao hoe anao misy zaza i hampitombo fitiavako anao. Ia. Fa izy boka diso. Ok Thierry, za tsy lava koragna aminao e, mindao anao mandeha amin'olo tia anao, satria za fa nagnanognano fahatany, mindao anao mandeha amin'olo tia anao. Misaraka anao. Tsy anjary raha ke, za handany fotoagna anakahy anao andeha hagnano gardien tragnonao ato, tsy idirako. Tsy magnino zegny fa décision nao zegny kihiny fô. Ah! Vita, ravigna boriboriko nivadiagna tsy manjary. Sady maman fa tonga lesy ty karakara zafiny zay efa nahita tragno. Ary za marigny fa nikoragna tam patron Marc igny amare rendez-vous nay roe. Aha, aleo feky za hiasa hamelon-tegna mba hitady ny naka manokana fa lehilahy fa tsy antenegna. Ah, problème ny zany ka fosika mikoragna am tegna, tsy programme anakahy hiteraka. Bon, milamigny raha jiaby mama tonga hikarakara zafiny, tragnonay tsara malalaka, asa fa pare amare za direct am Marc agny. Patron Marc efa pare efa nifagnaraka aminakahy fa mare mety fa tonga de miasa za. Ah! Saotra Tompo. Ah mamany mbola ho avy. Ah mamany e. Oh. Karaha tsy nangonona na. Tampoka tamin'aboko naregny mamany mbola as. Karaha tsy nangonona natao mamany mbola ho avy zay. Tampoka tamin'aboko naregny zegny za olo fa tia teraka. Non, i lera agnantsôvagna i niany marigny andra ino ty fotoagna nameko i i olo le andeha hiasa amintsika volagniko igny e. Ino ty efa nikoragna zahay efa nazavazavaiko taminazy le raha tokony raha be fô niany zegny izy ho avy de tsara miomagna fô koragna aminazy andre azy avake de hetsika mahita le andaminagna le asa. Oh, ia. Azovy mongony zay. Karaha misy olo mamono tsy efa izy e. Ody. Ah, fa izy e. Ndao za. Ah, karibo. Karibo. Midira fô. Ya, ya, merci. Karibo mipetrapetraka. Ya, merci. Mbala tsara. Mbala Ah, tsara. mbala tsara. Zay mbola mivoaolagna anao fa anao avy. Zegny e. Ah, Ke karaha kabaro. atao. Eh, tsisy kabaro. Hamonjy fotoagna. Ah ya eh juste za mivolagna azy amin'ny madame koragnanao de zay no no avy. Ah zegny. Nandripaka mbola tsy fankahe. Teo madame na. Ity ity zegny le olo nivolanky nja asa. Ya. De efa efa nikoragna zegny zahay Jessica agnarana anazy. Tsy zegny agnarana anao? Ya ya Jessica. Ya. Eh faly mafantatra madame ô. Izy ndraiky zegny madame Antonia. Hmm, faly mafanitra madame ô. Ya. Ay, faly mafanitra anao koa Jessica ke aty ny toeragna e, aty ny tragno. Aza magnano vahiny fa asa raha andeha ataonao e. Ya, le asa zegny fa nazavaiko taminazy ho za hoe tegna asa aminay ao raharahana fagnaterana facture avy eo classement-na dossier isan-karazany mikasika ilay orinasa de avy eo mandray an-tsôratra le raha jiaby amidy miboaka ake. Zegny zegny place-na secrétaire comptable zegny le place le tadiavinay i, de izy moa madamo ndraiky zegny olo fa za-draharaha momba izy ndraiky, nianatra raha momba izy, de izy zegny afaka mi-encadrer anao ake mandra-panao ho zatra, iny ndraiky tsisy raha atahoragna, ya, satria zegny tegna nilanay olo, izy fa olo mpagnano izy take sady magnampy za amle asa izy, zahay roa fagnampy fa nony izy zegny mivôlagna eh tsy ho tahako eke hoy izy fa za fa mahay. Mba fa mba tokony mba fa mangalangala raha be hely ke juste mi contrôle magnara-maso magnambarambarà madinidinika raha magnano zegny zegny le. Ya ya eh vogno ndraiky za fa mbola miangavy madamo eh enao asa mbola voatao zegny mba ty mbola magnavaovao fa hiezaka ndraiky mba tsy ho ela loatra anao mampiofogna za. Ya marigny zegny izy boka tsy voatery niany anao miditra ao fa eh raha jiaby fa tsy maintsy efa tazarigna aky fô zegny anao informegna eo fô. Ya fô izy zegny karaha le asa jiaby regny misy discipline zegny aminay akato. Ya ya. De antsipiriany zegny mety ho regninao amy madama ake fô fa ny raha tegna zava-dehibe fô zegny ararotiky fagnajagna asa. Ya igny zegny mila azo atao ambanin-javatra fa zay zegny matoa zay mangala olo zegny raha tsy takatra anay le asa zay mieritreritra hoe olo tokony mbô hahavita le asa hagnampy zay amle raha ka fagnajagna asa agnisan'ny zava-dehibe avy eo fagnajagna antsika jiaby ato mpiara-miasa jiaby maromaro izy ato fa mbala hi-presenter-n'i madama aminao zegny le olo sasany ya fa na fô zegny le resaka raha magnano zegny fô hoe ataova sérieux le asa. Le raha atao, le raha atao ndraiky tsy atao zegny tsy atrôtro. Eya e, misaotra anareo fa vognona hagnaja fa zegny moa diagna andeha hiasa ke azonareo anarigny ahitsy raha ohatra ka misy tsy mety satria olombelogno zegny tsy tonga lafatra aa ke nareo zay fa atao ray aman-dreny azo isiagna azo ahitsy ny hatsara asantsika satria ianao za olo mbola voa hiasa io tohigna fo izy koa misy raha tsy metimety zegny ataoko zay ndraiky Mikasika fiangaviana. karama marigny tsy akadinoko. De aminay ato zegny izy mar le raha jiaby zegny mandeha par étape e. Anao ake zegny agnatin'ny telo vôlagna zegny mbola zahanay malôha manakory. Ya agnatin'ny période karazagna hoe période d'essai na hoe pe- période de stage tsy haiko ny ilazagna azy satria madamo zegny mbola mpianatra anao le raha. Former anao amle raha ka izahana eny agnatin'ny telo vôlagna. Igny zegny fagnarahagna manôkana fô après an'izay zegny izy ka fa tegna hoe raikitry le raha, voafehy le asa bon tonga de mi-signer contrat amizay tsika tsisy problème. Ya ya, ok. Tsara bôka le raha mazava. Ya e vôgno ndraiky e. Ok zegny madama anao dônko manohy azy fô za mbola misimisy course za io avake. Eh, amaray zegny anao avy tonga de efa miasa sady agnativaigna couleur nivolagnin'i ramose teo igny zegny. Hoe mila mahay mitantagna zegny amina asa. Aza atao hoe izy ty tsy ninahy, izy ty ka atao tsirambigny. Aza magnano zegny fa ataova tsara karaha anao mitantagna rahanao igny. Karaha anao mitandrigny ny zanak'andiamasonao tsy ho gila zegny. Anao mitantagna izy amizegny mba mampatsara asa antsika, mba mampitombo karamanao bebe kokoa. Ya ya e vogno ndraiky e. Hiezaka. Telo vôlagna taty afara. Regninao Jessica? Oui madame. Anao zay efa 3 mois nampagnanaovagna anao formation, ataoko fa efa azoazonao tsara raha jiaby momba asantsika ty. Sady efa hitako lasy ty mahatondra anao tsara hiasa ty ary efa mavitrika anao aminazy ty ke. Ambeloko aminjay anao manomboko ihany za fa tsy namanao fa efa anao feky e. Efa mafatoky za madame. Ia fa tegna mafatoky ary efa mahafinaritra ka mahita fomba fiasanao koa. Ah merci. Ambeloko aminjay anao fô sady za ela sy te tsy dia ao tsara amin'ny. Za koa ny madamo fa elaela niarahantsika niasa zay fa za tegna mahita anao tatato tsy à l'aise hoe misy problème madamo. Ah, sy ty koa fa tsy hay atao hivolagna izy ty ah. Nanakory. Misy ndraiky. Izy boka madamo tsy afaka misy raha agnampiako anao. Izy boka mifagnampiagna namagna na ny havagna tsy amin'ny alalan'ny vôla fo fa misy zegny magnampy antegna amin'ny alalan'ny hevitry. Ke tsao mba misy mety hafa koa magnampy anao. Ia, marigny za boka tsy dia zatra loatra mikoragna problème amin'olo loatra fa anao koa ndraiky efa nagnontany zegny dia azavaiko aminao zegny izy. Za hitanao boka zay ndraiky ramosenao tsy migidragidra ndraiky fa misy olagna. Olagna anay zegny zay tsy mitovy finoagna. Or aminjay izy mivôlagna aminahy hoe antsika hagnano mariage. De za nagneky. Nagneky za satria izy tiako. Fa raha nivolagniko taminazy magnano mariage io za à l'église-nandre agny. Fa izy koa fa vita izy samy mandeha amin'ny église-nazy satria tany nivavahako tsy afaka za hiala izy satria taona tombo za. Ah, raha azoko tsara raha koragnin'i madame zegny zegny nareo tsy finoagna araiky samby amin'ny tany ivavahana. Ia, magnano zegny. Ah, hitanao madamo, magnanty fiainagna e. Atsika viavy no magnaraka ny lahy. Tsy sambany anao fo. Marigny zegny Jessica, tsy hitanao za fa niala fianakaviagna nagnaraka izy. Ke mba iaraha araiky zegny fô tsy andeha agnarany za ndraiky. Lahy baka loham-pianakaviana. Ke izy tsy handefitra aminao amizegny fa anjarantsika viavy ny mandefitry. Zegny tsy magnova raha. Mety mahagaga olo fa raha ohatra i ramose i patron mandeha magnaraka anao mivavaka. Fa izy koa anao viavy ny magnaraka izy mandeha amin'ny fivavagnandreo agny, tsy mahagaga zegny. Zagnahary araiky foko nivavahantsika io madamo e. Na anao agny na aty mba hahatsara tokantragnonao tsinjova. Milamigny vadiagnanareo, anareo ambiny kariana. Areva i satria Andriamanitra araiky fo vavahantsika io. Atsika anie maka vitsy fianakaviagna antsika maka maro amindrô. Maka maro amin'ny lehilahy. Izy tsy handefitra amizegny lehilahy aby io. Fa anjarantsika viavy fo ny mandefitra. Za fa baka ninay zao fa ravagna edy. Ke za madama magname hevitra anao. Alou mandeha magnaraka izy amin'ny eglise-ndreo agny zegny tsy magnova raha. Ny hatsara tokantragnonareo zegny hatsara. Reharehantsika viavy koa natao mariage zegny e. Hafa amizay fa tsy vitan'ny mariage-nareo. Hitako tsy tsara. Diniha hely madamo izy koa mety fa aza mihizingizigna amin'ny finoagna anie, finoagna anie. Antsika natao hagnaraka ny lehilahy. Zay mahatonga antsika miala fianakaviagna mandeha magnantogno magnara-bady. Ah, marigny zegny Jessica e, misaotra anao feky za fa managna namagna za managna anao e, agnaraka izy feky za manomboko niany areko feky le raha volagniny, fa izy boka matetiky be magnano le volagninao zegny tsy maintsy antegna viavy ny mandefitry amy tokantragno mba mampalava izy, misaotra anao feky za fa izy man volagninao tegny Zagnahary araiky fô ivavahagna ho anao agnaraka izy feky za manomboko niany mba Ampilamigny tokantragnonay. Anao nisaoragna madamo ô, mba nagnaraka hanitra zay mba natsipotsipoko hely aminao. Anao no tegna isaoragna satria anao nagnatipy teny zegny taminah ka tsy anao zegny ke tsy azoko ono feky. Ia. Agny e, madame tuberculose igny io. Ah, nao io hoe mba délire hein. Délire? He, be navonona nafindra raha ke e tsaratsara ny te. Reraka fô anao nampisaraka zay. Regninao drako, za fa tsy agny. Managna mazahoa anao aminazy. Ie, hainao loatra. Amberinao mpisaraka zay eboka anao nagnodignody izy misy tuberculose igny. Nahay nankafy raha. Merci aminao ndraiky e. Fanaova veloma farany nakà taminazy. Za akondrako mbola tanora e. Za Fagnanaovagna miasa. veloma farany sa tsy hagnampody fa tsy nahoan'ôlo e. Tsy haiko drako hoe akory fahitanao Anao fiainagna lany anakazy io. fotoagna, anao lany fotoagna. Akory fahitanao fiainagna Eh, anakazy tsisy io. olo miasa lô aminao anao fa tsy miasa lô tsy haika mpisaraka zay. Tsy haiko e. Anao foko mbola delire tokotragna za drako fa fiainagna anakahy milamigna e. Tsy midelire fa tiako ho hainao tsara be f'izay tsy vasarika anao. Tsy haiko hoe za miasa amin'ny angovonakahy. Tsara baky zegny, tsara zegny. Tsy haiko hoe managna mazahoa anao. Hely tsisy dikany ma. Haiko edy e, tsy anao edy nidiran'andra ny asa toa nilany niala igny niala. Velogno vadiko za tsao izay fa raha mampiasa loha anao Haiko velogno. edy e, anao tsy karaha io nahitako anao amboalohany anao andreo fa niova fa tsy naharaka lamaody. Tsara ny viavy miasa, mahavelon-tegna, tsy mangataka raha amin'ny lehilahy isaka andeha hivanga raha. Misy vola. Mirere, miragninte vanjaly zegny edy nagnantsovanao i lalahy iny asainao nipody taminao tagny fa nony jalinao. Nahazo asa hely mampifaignafaigna Za anao tsisy ke. fotoagna aminao. Tsy za adversaire anao fa olo hafa. Samby zegny Anao fô. foko nananganangana za tamin'ny lalagna teo e. Anao viavin'ny tuberculose e. Tsy haiko e, tsisy fotoagna aminao za bôjira. Regninao zany ko. Oui maman. Faly eky za zegny e. Tsy hoe za tamin'ny taloha tsy faly fa za ke tegna le nahay naregny sambatra eky e. Mbô niala avy tambanivolo tagny, nidoko tan-tanambe. Ary anao tegna le nivoatra e. Tsy nampoiziko hagnano ty koa ny fiaignananahy e, fiaignanantsika. Tegna marigna e. Eh, tsôndriko edy koa nanao niala tamin'ny i ravinanto araiky fa tsy hagnano igny e. Hum ke fiaignana feky amboamboarigna e, asa hajaigny. Izy ka miasa zegny bôka ny tsy maintsy mahazo le raha tian-tegna, afaka mifidy, ahafahan-tegna mifidy zegny e. Ya. Ehe, tegna marigny mamy ny fiaignana bôka antegna koa tsy ndraiky avotsokogno tsy mahay mandeha. Ke antra ho anakahy bôka zegny. Fa isaoragna ndraiky Zagnahary nagnitsy za zegny le fiaignana nandalovako igny. Taloha boka variagna fo mipetraka an-tragno, ramose miasa e, za mahavelogna anao, zay boka matetika ataondreo lehilahy aby io. Nefa fijaliagna fo raha azon-tegna agnatin'izegny. Nanjary gardien tragnonazy za. Eh, anao ke mbô fa navelon-tegna e. Ke isaoragna feky Rehareha-naha, tegna rehareha-naha e. Zanako navelon-tegna, navelogno za, ary zafiko amin'izegny tsy nijaly, mbô mitovy amin'ny zafin'ôlo jiaby e, madio. Ia, tegna marigny zay mama fa kô masagna ambomboatra andeha hiasa e, izy edy izy koragnigny zegny, antragno anareo reo miafy. Ok. Fa za koa ny maro olo fa magnasary mitorotoro fitiavagna aminakahy fa io boka mampiavaka antegna miasa ndraiky tsy miasa mama. Anao miasa anie anao afaka mifidy, tsy mantôrantôraka. Fa ny tegna ndraiky maha olobe tsy maintsy mba miaraka amin'olo fô fa za tsy maintsy mifidy tsara ilay mety aminakahy zay za vao miaraka amin'olo. Marigny sady anao mbola tsy antitra e, mbola jeune, na e tsara feky anao ndre zany koa e. Azoko ny fagnamboaragna io mahaova. Asa ambirina antsika mba miakatra ela ambanivolo agny. Amin'ny sabotsy tsy magnino izy ka fa pare anao. Eh pare tsy miasa za amizegny miakatra ela agny atsika mamangimangy tanàna hely. Enao. Andeha za i Rasoa. Enao i Rasoa. Ah, tiako hagnano ty andeha ty zegny boka izy fa mbesambesa hely eo aza taminazy. Mety atsika mandeha agny izy indesintsika hely miakatra amin'ny villa Mba ty. mizaha ranomasigny. Ok maman andeha agnamboatra za fa tsy ao tara. Ok. Aroa vôlagna taty afara. Karakory chérie? Akory vadiko. Karaha malemilemy ndraiky anao mba moemoe amizay fa. Mariage fa vita, mba fa milamigny karaha olo jiaby mandeha mivavaka. Ehe, za marigny magnararaotro. Tegna le mankasitraka. Ya, isaoragna anao fô anao igny izy ka tsy nagneky bôka izy igny mety niafarany tsy vita le mariage. Fô izy ke mbô vita soamantsara isaoragna Zagnahary, isaoragna anao nagneky le hetahetam-pônà igny. Faly e, tegna faly. Na mpiara-mivavaka aminay eto akô, ia amintsika ao bôka amin'izy ke i, de ravoravo zare, ah mbô tonga eky madamo mbô hagnaraka anao e, faly zay. Faly olo jiaby de vita moa izy igny, irariagna zegny mbô ho tahaka ny lamban'akoho zegny le vadiagna, ke misaotra chérie e, ke ataova feky ny raha hagnatsara le fiarahagnantsika efa tsara letry zay, izy ke zegny ronono asiagna antely zegny ny raha tsara ka fa ankatsaraigny, ie, ke ny zaza fô eky ny raha iambesagna, fa ndraiky raha jiaby ka mandeha samby amin'ny fotoagnany ataoko fa mety efa tsy ho ela. Ie, ke mankasitraka vadiko e. Ia, anao edy boka nisaoragna aminjegny e. Satria anao koa olonao raiky iva anao mety fa nialanao za satria tsy nagnaraka teninao fa kanefa ndraiky anao tsy kivy. Nanarinao fô za ary niambesanao zegny le sitraponà nariky. Ary tsy dia nindrikindrenao loatra zegny za taminazy igny fa juste hoe fagnanaragna fô zegny nataonao za hatrizay taminazy igny ke anao edy no tegna isaoragna aminazy zegny e. Ary angatahagna zegny tegna le mbô ho lamban'akoho zegny feky ny fiarahagnantsika ty. Hitako edy mpiara-mivavaka aminao aby tô falifaly marigny zare fa aleky nataoko sary tsy hita fô. Ary eto ma za magnararaotro magnandefa hafatra ho antsika jiaby viavy zegny. Viavy zegny natôkana atao andefitry ndrindrandrindra fa amy tôkantragno. Ary tsy tokony ny lalahy andeha agnara-bady fa tsika viavy ny magnaraka ny lalahy. Ary ny lalahy moa lôhany amy fianakaviagna. Ary izy koa mikasiky finoagna i, tsy eglizy nivavahantsika fa Zagnahary. Dikan'izegny Zagnahary araiky fô. Na hivavaka amin'ny eglizy ino anao na hivavaka amin'ny eglizy ino, araiky fô Zagnahary ivavagna. Ary tsy tokony aviana problème na fisaragna amin'ny vadiagna zegny ny olo tsy mitovy finoagna. Mahaiza mandiniky. Tantara nosoratan'i Chantal.